Akory aby alohan'ny hanantenao video dia mangataka anao hiabonay ny chaîne izay bizou moa Angano, arirarira ary ny tantara sy ny ireo lovantsofina fahiny koa dia mazoto amin'ny ary tompoko Lasy tompoko vavy tonga tsy miarahaba hono namantezitra ary ny arabaina tsy mamaly koa namansosotra koa tsy sanatria akory hoe tezitra ahatonga eto noho izany dia tsy maintsy arahaba koa miarahaba tompoko lahy miarahaba tompoko vavy ho an'izay magnaraka ny chaîne ary ety am-piandohana koa dia mbola manentana isika rehetra hiabone ny chaîne ary ho an'izay efa ny abone dia mankasitraka tompoko tsy voavaly raha ny soa vitanareo fa andriamanitra be fitiavana ny hamaly azy araky ny habiny ndra folo tompoko lasy tompoko vavy tsy hanao toy ny boka mangalapinana hono kalany andro eo ampilalaovana sarombilany ny boka hono faratampony aretina ary aza mampijalitena toy ny boka ny jery fitaratra hanolotra zavatra tsara ho anare zahandroany fa tsy hanao toy ny boka manjonoka hifamitaka samy malama mialohan'izany anefa mifantoho tsara fa aza manao toy ny boka miamaika hanambady nefa ny tanana hanafisafo azany tsy misy na boka mangatapitahina andriamanitra hivavahana ndray no ambanana totondry zay ho ary no ela tompoko lasy tompoko vavy ny ela tsy maintsy ny diavina fandao ary atomboko antsika ilay angano ny taolo angano mitondra ny lohateny hoe ny boka matetika ny boka manko dia ataon'olona amin'ny ohatra ratsy fa androany dia i boka no anisany mba nanana anjara ary tsy misy ny tovintana tamin'ny boka ireo mpifaninana tamin'ny haraharantsika ny angano mitondra ny lohateny hoe ilay boka sy mpanjaka Ity angano ity dia hita tany amin'ny bokin'ny angano sy ankamantatra izay nisoratan'ny association idéale koa ndao ary ho tantarantsika ary mihano finahitra tompoko ndao ary indray mandeha hono dia niantso ireo mpahay tantara ny mpanjaka ary izay mahay tantara lava indrindra dia omeny ilay zanany vavy tonga teo daholo ireo izay milaza azy ho mpahay tantara galifantsy ary maro koa no efa niomana hiatrika an'izany fifaninanana izany ny sasany moaza dia efa nanoratra tantara lava de lava mba ho entina hiatrika ilay fifaninanana ary anisany mba nandray anjara tamin'izany ilay boka nandeha ary ny fanaovana tantara nandeha ny fifaninanana ny mpanao tantara voalohany dia navita eo amin'ny adiny roa dia niditra koa ny manaraka ary ny manaraka dia navita teo amin'ny adiny telo dia niditra koa ny hafa ary ny hafa manaraka dia navita teo amin'ny adiny dimy nitovy foana ny fifaninanana fa nisy mpifaninana anankiray dia navita teo amin'ny adiny fito ary efa nisy nanomboka kivy ny mpifanandrina izany hoe ny mpifaninana teo amin'ny izay nandray anjara tamin'ny fifaninanana fa niditra ny hafa manaraka dia navita teo amin'ny adiny folo dia nisy nafanafoty ahazo vadiny zanaky mpanjaka dia navita teo amin'ny adiny dimy ambin'ny folo ary efa manomboka kely sisany mpifaninana tavela dia ireo sisa tavela tany aoriana dia nandinika ilay tantara efa natany teo aloha satria tsy maintsy hisongona sy hanindry ilay efa vita teo aloha nefa ny teo aloha dia efa navita teo amin'ny adiny dimy ambin'ny folo dia niditra ilay anankiray manaraka nanao tantara ary lina ilay mpanjaka tamin'ny tantarany ilay bandiny tantara ka navita teo amin'ny adiny roapolo izy dia nisy mpifaninana anankiroa tavela tao aoriana nisy bandy izay tena tsara tarehy tsara bika ary mahatalanjona sy mahateotia ny tao aoriana sy ny ilay boka
Ny olona rehetra dia efa niteny hoe tena ho lasan'le riny zanaky mpanjaka, sady mendrika ho azy mihitsy ny vadiny zanaky mpanjaka. Ary tamin'izany fotoana izany ny mpanjaka dia tsy niteraka zazalahy, ka tsy maintsy izay manambady any zanany vavy no mandova ny fanjakana. Dia efa nanaiky daholo ny rehetrarehetra, nanaiky ny mpifaninana fa ho lasan'ilay bandy tsara bika tsara tarehy ny amboara, izany hoe ho lasany ny zanaky mpanjaka ary ho lasany ny fanjakany sy ny fahefan'ny mpanjaka. Ary maro amin'ireo koa ny niteny hoe miala eo anao ry bokalahy ty, fa misehela ho inona moa elahy, avelany olona hanao azy, avelany olona amin'ny anjarany. Dia tsy niteny ilay boka, niditra tokoa ilay bandy tsara bika tsara tarehy, ary nanao ny tantara, dia navita teo amin'ny adiny 30. Nioraka daholo ny rehetrarehetra satria efa niekitrekitra fa ho lasan'ilay bandy tsara bika tsara tarehy ny amboara, nefa mbola misy ilay boka ao aoriana, ary ilay boka riry no sisa tavela dia tapitra ny lalao. Iny tokoa dia niditra ilay boka ary nijoro mahitsy izy sady nijery an'ilay mpanjaka. Tamin'ny mpifaninana izay efa nandalo teo dia natsikaritra sy niekitrekitra hoe de sanatria ve ho lasan'ilay boka tokoa ilay zanaky mpanjaka? De sanatria ve ho lasan'ilay boka ny fahefan'ny mpanjaka? Tena manaboka vintan'olona tokoa ilay boka raha zany no zava iseho androany. Dia nijery an'ny mpanjaka mahagitra ilay boka, ary hoy ilay boka tamin'ny mpanjaka sy ny ireo mpifaninana be dibe teo anatrehan'ny mpanjaka izay nandray anjara tamin'ny fananana. Nilaza ilay boka hoe nisy vitsika kely de kely de kely de kely de kely de kely niakatra tendrombohitra avo de avo. Ary ilay vitsika kely de kely de kely de kely de kely de kely de kely dia niakatra foana amin'ilay tendrombohitra avo de avo. Lasa foana ilay vitsika kely de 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 kely, nanohy ny dia niakatra ny tendrombohitra avo de avo. I foana naverimberiny ilay boka teo anatrehan'ny mpanjaka sy ny mpifaninana rehetra nandray anjara teo amin'ny faninanana. Ary nandritra ny teo amin'ny adiny 40 no nanaovany ilay boka ilay vitsika kely de kely de kely de kely de kely. Ary noho ny farany dia sorena ilay mpanjaka, ka naniraka ny miaramilany hisambotra an'ilay boka satria mandrebireby azy hono. Dia avy ny miaramila nanambotra ilay boka ka ho tapahindoha ilay boka. Nefa niteny ilay boka tamin'ny mpanjaka, ory mpanjako, ka ilay vitsika kely de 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 kely ene dia niakatra ny tendrombohitra avo de avo. Ka hovina iny vo tonga iny, ka nandeha ilay vitsika nandeha, niakatra ny tendrombohitra avo de avo. Iny foana naverimberiny ilay boka nandritra ny teo amin'ny adiny 30 ndray. De inona ho zizy anao ny afarana? Lasany ilay boka ilay zanaky mpanjaka sy ny fahefan'ny mpanjaka, ary ilay boka no nandresy ny mpifaninana rehetra teo, satria ka nanome rariny ilay boka ihany ilay mpanjaka noho ny farany, satria tsapany fa mitantara tokoa izy. Ary ny olona rehetra dia samy nandinika hoe raha vitsika kely de kely tokoa hananika ny tendrombohitra avo de avo, dia ovina vo tonga iny amin'ny tampony. Angano, arirarira, tsy zaho mavanty fa olobe taloha izany nohono ny tantarany boka sy ny mpanjaka. Mananjara ka samy mananjara isika rehetra dia azakivy manao fananana, azakivy mitsapavintana, azakivy miady amin'izay rehetra tia natratrarina, fa samy manana anjarany daholo isika rehetra. Na ny boka aza dia nanambintana nandimby ny fanjakan'ny mpanjaka, nanambintana nanambady ny zanaky mpanjaka, nefa
Raha ny boka no asiandresaka dia anisany ambanimbanin'olona eo amin'ny fiarahamonina ohatra fotsiny ny fomba fiteny hoe ny boka ho no farantampony aretina. Izany dia midika fa hoe ny boka dia no heverina fa anisany zavatra tena ratsy eo amin'ny fiainana, zavatra tena ratsy eo amin'ny fiarahamonina. Boka mangatapitahina ho ny andriamanitra hivavahana indray no ambanana tontondry. Boka mianatra bisikileta vao manomboka efa manao tsiankitazona. Boka milalao domy samy te hipasoka fa tsisy te hanomboka. Boka miamaika hanambady nefa na ny tanana hanafisafo aza no tsy misy. Ary aza manao toy ny boka nanjony ho ny ka efa mitaka samy malama. Na koa hoe aza manao toy ny boka mangalam-pihinana ka lany andro eo ampilalaovana sarombilany. Zay ho ary ny ela tompoko lasy tompoko vavy dia misaotra antsika jiaby nahagitra ny heno hatramin'ny farany ary ety am-pamaranana dia mbola entanina hatrany isika hiabonina isainana. Zay ho ary ny ela tompoko lasy tompoko vavy dia hametra beloma, veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay. Gabioie,